Teno varam ty aretin-dratsy koronavirus ty any sika ary nenyny farany a. Fa misy inona rainy a? Nga mbola tsy enao vaovao e. Hisy fanaovam-baksiny eto amintsika hoentina misoroka sy miady amin'ny aretin-dratsy io. Ka rofina hono ny anatanterahany izany. Manomboka amin'ny folomeo avy zao ka. Izany ve? Tsara koa zanyko fa ny olona rehetra ve no afaka hisitraka izany aloha e. Aha, valo ambin'ny folo taona mihoatra ihany fa amin'ity andehan'ny voalohany ity a dia ny mpiasa amin'ny fahasalamana sy mitandro filaminana mifanerasera amin'ny vatana marary, ireo olona diabetika mpikambana sy manaraka fitsaboanao amin'ny amadiaha, ireo soky olona 70 taonany mihoatra no hisitraka izany, ary ireo sokajon'olona hafa kosa ahoana amin'izany? Mbola petsaka ny vaksiny ho avy e, ary tsy ho ela. Efa misy ny fisoratana anarana ka hisitraka izany avokoa ny rehetra. Dia aiza izany toerana anaovana azy? Eny anivon'ny hôpitaly sy toerana voatokana ihany. Ary rofina kosa ny an-taolo be? Atomboka tsikelikely aloha ary roentsika amin'ny onjam-peo ihany ny toyny e. Nefa na izany ary mila toizana hatrany ireo fihetsika fiarovan-tena amin'ny fipariahan'ny valana aretina koronavirus. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny koronavirus. Tsapona tsara ny koronavirus. Manatomanaingana CSB2. Raha mikoa maina, manavy, mangorana, marary an-doha, marary tenda, mivalana, fizana be tampoka, tsy mare fofona sy jirokanina. Maimaimpona avokoa ny fandraisana tanana eny anivon'ny CSB2, na ny fizahana izany na ny fanafody. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Malagasy mifanohana mandresy ny koronavirus. Resitsika io! Akora be agnatin'ny fandaharany manokany ho an'ny valagnarety koronavirus anao amin'izao fotoagna izao. Araka ny efa fantatsika da tamin'ny 70 volagny mey teo ny natomboky ny fanaovam-baksiny fanefitry ny koronavirus ho arasaka agnatintsika fagnadiadiagnantsika ny fizoroagna vavolombelogno nataon'ny olo vita vaksiny.
vaksiny loha zany a dia tsapa zany fa io no anisan'ny tena hoe fomba iray ahafahana maharesy an'ity valana aretina COVID-19 ity. E raha mahita zao fa ninina zavatra rehetra nataontsika teto amin'ny tazom-panjakana mbola miady mafy sika amin'izao fotoana izao amin'ny resaka COVID-19 ary ny vaksiny a no any fomba maharesy lahatana hoe ahafahana maharesy an'io. Tsongaina manokana amin'izany moa resaka mpiasan'ny fahasalamana satria mpiasan'ny fahasalamana zany isan'andro a dia mandray marary vao amin'ny COVID-19 zany hoe ariska zany zareo hoe mety ho tratran'ny aretina satria mandray an'ilay olona COVID-19 dia mila ny fiarovana tsara indrindra zany izy amin'izay ahafahany manao ny asany a tsy amitahotra. Dia anisan'izany moa no ilay satsika hoe EPI a fa anisany ihany koa ny vaksiny a izay ahafahana miaro ny mpiasan'ny fahasalamana mba ahafahany manao ny asany a ampitoniana sy miatrika n'ity ady amin'ny COVID-19 ity. Dia izay natonga resy lahatra. Vaksiny moa amin'ny maha vaksiny azy dia fiarovana izay ka ity aretimandoza manjoantsika ankehitriny ity izany no tena antony anankiray voalohany a nanaovako an'ity vaksiny ity ary mampirisika antsika rehetra mihitsy aza ny tenako hanao an'ilay vaksiny satria efa voapirofo naiza naiza eran'izao tontolo izao fa ny vaksiny ihany no tena fanefitra an'ilay aretina. Ny atiny nanaovanako vaksiny a dia satria raha tsika mahita fa mitombo ny tsisalama vokatry ny coronavirus ary ny zoky olona no anisan'izay sahirana amin'izany. Mitombo raha teo ny taona dia hoy aho hoe tonga ny fotoana izay tokony anaovana ny vaksiny. Voalohany mitombontsoa ara-pahasalamana ary faharoa azo atao koa hoe mitarika ireo izay mbola misalasala manao an'ity vaksiny ity. Izaho da hoarasika ny antotanisa voaray ho any datiny omaly fa raika amin'ny folony volany mey. Toy izao indray ny antotanisa mahakasika ny COVID-19 teto Madagasikara raha ny datiny iraika ambin'ny folo mey iraika amin'ny 2020. Miisa 550 ireo tranga vaovao, miisa 870 ireo sitrana soamantsara ary miisa 9 ny namony ainy, 7.35 ny fitambaran'ny fitilinana tao. Raha ho an'ny datiny iraika ambin'ny folo mey iraika amin'ny 2020, miisa 5.87 arivo ireo mbola manaraka ny fitsaboana ka ny 13% amin'izy ireo no mampiseho endrika fahasarotana na forme grave. Raha tambatra kosa ny atotanisa hatramin'ny dira mivalana aretina teto Madagasikara hatramin'ny datiny iraika ambin'ny folo mey iraika amin'ny 2020 dia toy izao: miisa 5.73 alina ny fitambaran'ireo efa nitondra sy mbola mitondra ny tsimoka aretina COVID-19, miisa 7.87 alina kosa ireo efa sitrana soamantsara, izany hoe 3.9% ny tahapahasitranana, miisa 8.77 ireo namony ainy, izany hoe 5.58% ny tahapahafatesana, miisa 13.07 alina sy iray hetsy kosa ny fitambaran'ireo fitiliana efa natao hatreto. Raha tsinjaraina isa-paritra dia toy izao indray ny antotanisa: ho an'ny faritra Analamanga miisa 7.50 ireo tranga vaovao, 5.8 kosa ny sitrana ary 3 ny namony ainy. Ho an'ny faritra Tsinanana ray ny tranga vaovao, 3 sitrana soamantsara. Ho an'ny faritra Diana miisa 8 ny tranga vaovao. Ho an'ny faritra Laotra Mangoro miisa 5 ny tranga vaovao. Faritra Matsiatra Ambony 3.0 tranga vaovao, 4.0 sitrana, 2 namony ainy. Faritra Boendy ray sitrana soamantsara. Faritra Vakinakaratra 2 ny tranga vaovao. Faritra Tsimo Andrefana 9 ny tranga vaovao, ray ny namony ainy. Faritra Menabe 4 ny tranga vaovao. Ho an'ny faritra Lalanjorofo miisa 7 ny tranga vaovao, 4 sitrana soamantsara. Ho an'ny faritra Nosy miisa 7 ny tranga vaovao, 8 sitrana soamantsara. Ho an'ny faritra Iorombe miisa 2 ny sitrana soamantsara.
ho an'ny faritra Betsiboka, 3 tranga vaovao, 2 sitrana Soamatsara. Ho an'ny faritra Androy, miisa 2 tranga vaovao. Ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana, miisa 2 tranga vaovao. Ary ho an'ny faritra Sofia, miisa 7 sitrana Soamatsara. Raha ho an'ny faritra Analamanga manokana, dia toy izao ny fitsinjaran'ireo 7-70 tranga vaovao. Tao Ambohidratrimo ny 7, Antananarivo Atsimondrano ny 7-10, Antananarivo Avaradrano ny 5-10, Antananarivo Renivohitra ny 5-15, ary tao Ankazobe ny 1. Raha tambatra ny antontanisa, misa 5-15% ireo tranga vaovao, misa 8-40% ireo sitrana Soamatsara, ary misa 9 ny namonainy. Tapitra fandagasika amin'ity androany ity migaga anao ho lavitry ny coronavirus velomabe.